Zao a, io a dia tsy vahoaka ary fanambarato ny antony. Satria manontany filoham-pirenena hoe porofo ihany fa mahatra sahirana vahoaka dia hitondra porofo mivantana ao amin'ny filoham-pirenena zay a amin'ny alalan'ny hoe tsy vahoaka io. Raha izay, faharoa, hijoro hiaro ny tandrazana ny AFP miaraka amin'ny vahoaka zay resy lahatra amin'izao tolona entina izao. Ka raha hijoro izahay satria fantatsika raha rasoa mamanina famarotana tandrazana, fantatsika mahandro tsara be alanana ary any amparafaravolona tanambea sy ireo faritra maro manerana Madagasikara, ary hitantsika ihany koa ireo orinasam-bahoaka rehetra amin'izao fotoana izao a dia efa manomboka varotana sy omenany vahiny. Ho fiarovana an'izany rehetra izany satria tandrazana izany a dia tsy hijoron'ny AFP faharoa izay. Fahatelo dia iverin'ny AFP fa tsy maintsy miara-mandresy ny maizina ny vahoaka malagasy ray manontolo mihitsy. Ary fahaefatra dia misy asy ny tany ny vahoaka malagasy ireo razana zay a nanome antsika n'izao tany sy ny ady izao dia tsy maintsika metsika voninahitra fa tsy avela ho viravirana ary tsy ekentsika tsy mifanarahana tamin'ny tondra amin'izao fotoana izao a zay fanapitehana ny firenena izao. Ka raha miteny ianareo hoe tandro filaminana sisisa voalohany aloha zay tsy angataka lalana zany, tsy angataka autorisation zay atsika ny tany ary ny vahoaka ny tompony fahefana efa nambaranay zany. Ary iza moa tsy efa nanao hoetsika ka nangataka lalana fa tsy nahazo fa nitondra anakay zany. Noho izany everinay fa fandanim-potoana zany a efa nanome fotoana mivoaka malagasy zay amin'ny 19 ihany ny fotoana zany. Matoy zay safidiny hoe arabe ny fahaleovantena, misy dikany ara-tantara izany, mila mamerina ny fahaleovantena marony tsika malagasy ary ny revolisiona zay hoentinay na ny tolona zay hoentinay dia tsy tolona ho anay AFP rery. Ary raha mahita anareo tanora daholo zay ato dia hijoro amin'izany a famerenina ny tena fahaleovantena Madagasikara marina izany. Ny zava-dehibe dia hoe betsaka ireo maneho hevitra zany a mahita ary efa nitany saina eto izy teo mahita amin'ny mahatsirariny ny zavatra mitsanga eto amin'ny firenena amin'izao fotoana izao. Ka mety hifandraisany sy ny tsy hifandraisany, ny zava-dehibe ho zahako dia iray foana ny tolona atao a dia ny fanoerana azo jadona sy izao famarotana tandrazana ary fijaliany vahoaka izao. Ka mety hevitra na mety ho tanjona dia mitovy fa ny lalana hitondrana azy samihafa. Mety mieritreritra fa hoe ny dinika ambony latabatra ny zava-dehibe. Ao indray no miteny manao hoe ny fanamboarana ny rafitra ao anatin'ny governemanta metimety aminy, na ao indray no miteny hoe ny fandravana ny andrim-panjakana na ny antenimiera-pirenena sy sisa mety aminy. Fa nyny AFP dia hoy izy ny AFP hoe tsy maintsy faranana faran'izay ainga izao fitondrana izao. Raha miresaka fitondrana zany dia sady ao ny rafim-panjakana indrindra indrindra ilay olona mitantina izao fitondrana izao amin'ny alalan'ny hetsi-bahoaka, ny fampiasana ny fahefam-bahoaka hitondrana ainy amin'izany hetsika izany. Zao a tsy nanao an'ity fanambarany ity zay ary tsy niannonce daty raha ohatra ka olona kanosa. Aloha zafy zay a, ary tsy misy biby fampitahorany eto fa samy malagasy, ary tsy misy malagasy resy amin'ny taniny zany. Marobe ny heverinay fa malagasy izay a resy lahatra amin'izao hevitra entin'ny AFP zao. Raha misy voasambotra eo misy tolona foana eo, ary raha misy roa voasambotra eo mbola misy fanotelo nijoro eo, raha misy fanotelo ny voasambotra eo misy fanefa nijoro eo. Io efa nambaranay fa io tolona tsy mijanona io mandra-patonga amin'ny fandresena. Ka aza resahana aminay zany zay mety hoe fatahorana fisamborana zay tsy namankanosa mato mijoro. Fa matoy zay mbola niteny hoe mamindra fahefana ao anatin'ny 30 andro dia mbola niandro sy nangina izay everinay fa tokony olo-kendry ny fitondram-panjakana fa tsy izay nefa ny zava-misy dia zay hoe ny endro ny anarana fa ny adala no mety amainy.